La 4G Batelma vous présente Nivava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. Miroso amin'ny fanatanterana ny fampanantenana sy ny velorano nataony tamin'ny vahoaka malagasy ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry. Tany Mahajanga izy sy ireo mpikambana maro ao anatin'ny gouvernement Omaly nanomboka ny velorano nataony tamin'ny vahoaka ny Mahajanga. Natomboka tany Mahajanga Omaly ihany koa ny fambolena zanakazo misa 80 tapitrisa fanamby napetraky ny filoha ho fandrakofana ala indray ny Madagasikara. Manoloana ny vaovao mivoaka an-gazety mpiseho isan-kerinandro iray sy ny vaovao miely amin'ny tambazotra an-tserasera momba ny fanakanana vehivavy malagasy mivoaka any ivelany dia namoaka fanambarana androany ny ministera ny filaminam-bahoaka. Voalaza ao anatin'izany fanambarana izany fa tsy mandrara ny vehivavy ivoaka any ivelany ny fitondram-panjakana fa manamafy ny fepetra isoroana ny fiverenany trangana herisetra toy ny nahazo ireo ny asa tany amin'ny firenena vahiny sasany farany teo no natao. Nisitraka ny tsena VMMM ny teny amin'ny commune Alasora androany. Hetsika izay fanao ny vehivavy malagasy miara-miainga efa antaonany maro rehefa katoky ny fidiran'ny mpianatra toy izao ho fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fampitaovana ny zanany. Ny fanamboarana kapa-pneu no nameloma ny vololona Eveline ny ankohonana nandritra ny 20 taona. Raha mbola voasokajy ho asa madinika izany hatreto, mananika ny 20 amin'izao fotoana ny ankohonana miara-mifarimbona aminy amin'ny ity asa ity eny Anosy. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany indray kosa tapaka avokoa ny lalana rehetra tany Hong Kong androany sabotsy. Foana ihany koa ny sidina fiaramanidina rehetra na anatiny na iraisam-pirenena. Anton'izany ny fifandonana nisy teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana manohitra ny fandrarana ny fitondrana sarotava mandritra ny hetsika fanoherana ataon'ireo vahoaka any Hong Kong. Ny andindininy ireo avy hatrany ary. Sabotsy fadimy ny volana Oktobra taona 2024 manolotra ny araba tonga sondray ato anatin'ny vaovao ny Cool TV amin'ny ity alina ity manasanao mpanajana araka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika izany ny ako ny fandalova ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara tany Mahajanga Omaly. Miroso amin'ny fanatanterana ny fampanantenana sy ny velorano nataony tamin'ny vahoaka malagasy ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Tany Mahajanga sy izy ireo sy ny mpikambana ao anatin'ny gouvernement Omaly nanomboka ny velorano nataony tamin'ny vahoaka ny Mahajanga. Natomboka tany Mahajanga Omaly ihany koa ny fambolekazo misa 80 tapitrisa fanamby napetraky ny filoha ho fandrakofana ala ny Madagasikara. Fanampanazavana Andry Rarson. Miroso tanteraka amin'ny fanatontosana ny vina sy ny velorano nataony tamin'ny vahoaka malagasy ankehitriny. Ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry sy ny fahefana mpanantanteraka. Anjara Mahajanga Omaly no nisitraka ny fanombohana ny asa. Anatanteraka ny velorano izay natao, betsaka ny asa ataontsika eto Mahajanga. Isan'ny fanombohana ny vina sy ny velorano natao tany Mahajanga Omaly ny fanondrenana ny trano mora. Na dia trano atao amin'ireo olona izay tsy manana fidiram-bola be loatra azy dia mendrika ny hipetraka amin'ny zavatra moderna. Hitanareo amin'izao prolonge izao fa dia moderna manara-penitra tokoa ny fahitana an'ilay trano. Misy efitra roa dia misy ny trano fandraisam-bahiny na ny salon, misy lakozia kely eo dia misy douche ihany koa sy toilette mitambatra, misy terasy kely ihany koa. Ka zay ny tenentsika hoe zao zavatra zao dia ataontsika avo fanombohana io satria eo amin'ny 200 eo zany no zakan'ity toerana ity dia mihoatra an'izay zay vita eto fitaitsika amin'izay fa ny ambiny dia atao fa anombohana aloha io dia araka ny tenen'ny taleta eo afaka rovolana sy tapany ngamba amin'ny farafahelany dia ho vita ny trano eo amin'ny 30 000 ka hatramin'ny 40 000 logement trano no ataontsika ao anatin'ny 5 taona zany. Zay ny zavatra ho ataontsika. Ary io zany dia mbola misy gamme mbola ho atolotra ihany koa ambanimbany kokoa noho ity ho an'ilay olona zay tena sahirana, zay tena kely fidiram-bola hoe zay manofa trano any amin'ny 100 000 ariary ihany dia mba afaka mba manana manantena ihany koa fa azo trano dia ampin'ny fanjakana izy ireo miaraka amin'ny toerana ho voleny
zany ny zavatra atao dia mivolon'izy ireo no hoentina andoavana ny hofatrano. Ankoatra ny fananganana foto-drafitrasa maro, fanamby napetraky ny filoha Rajoelina Andry ihany koa ny hamerenana Andrakofanala ny Madagasikara. Tanjona ihany koa ny ahatonga ny Madagasikara ho tompon-daka ny fambolekazo ao anatin'ny ray andro aty amin'ny faritry ny ranomasina Indianina. Natomboko omaly ny fambolen'ireo zanakazo voabola miisa 10 tapitrisa tany Mahajanga hanatrara ny fanamby io. Hitanareo zany hoe ny tanjontsika ny ty atetikasa eto ty zany dia hoe 10 millions ana jeune plan na zanakazo no tanjona ho ataontsika eto. Zany hoe mbola mila tanjona lavidavitra zany satria no ataontsika ny ilayntsika manerana ny nosy dia 80 millions isa-taona ny azo tokony volena. Ary amin'ity taona ity tsika ao anatin'ny fankalazana ny faha-80 taona ny verena ny fahaleovan-tena dia anaotsika ny record aty amin'ny Oceana Indianina. Zany hoe ao anatin'ny ray andro dia ambolitsika 60 millions ana zanakazo na jeune plan ho apetratsika manerana ny nosy. Zany dia hiary entana daholy ny mpianatra, ny mpampianatra, ny maramila, ny olon-tsotra, ny mpiasa-panjakana ray manontolo, ny vatan'olona ray manontolo dia ao anatin'ny ray andro zany anao an'izay zavatra hoe ary etsika lehibe io satria misy loha-pirenena asaitsika tonga eto avy any apita. Reo mpiaro ny tontolo iainana asaitsika tonga eto daholy anampy atsika ao anatin'izay zavatra izay. Nasehon'ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry nandritra ny fanombohana ny vina sy ny velirano izay nataony tamin'ny vahoaka malagasy omaly ity, fa tsy maintsy tanterahina izay nampanantenaina ary tsy ho anafaritra vitsy ny fametrahana foto-drafitrasa ho amin'ny fampandrosoana fa manerana ny nosy. Ny matoan-dahatsoratry Andry Rarson kosa indray no anohizatsika izany miroso amin'ny fanatanterahana ny vina sy ny velirano nataon'ny filoha ny Repoblika ny sy ny fahefanam-panatanteraka vina sy velirano izay mbola tsy nisy nanatotosa teto amin'ny firenena efa 10 taona ny maro ny verena ny fahaleovantena pirenena. Tsy voaozy ny sika sanatrika tsy mba iaina anaty fampandrosoana hoy ny filoha-pirenena nandritra ny fanombohana fanatanterahana ny vina sy ny velirano tany Mahajanga. Roso ny dia ho amin'ny fampandrosoana ka tsy mipody intsony hoy izay fitenenan'izay fanampanazavana. Nisy ny fanazavana nataon'ireo tompon'andraikitra maro teto amin'ny firenena ny amin'ny fanatotosana ny tetikasa tana-masoandro izay sihana mpanao politika mitarika vahoaka ny ohatra izany tetikasa mpampandrosoana izany nandritry ny herinandro iny. Nambara mazava tao anatin'izany fanazavana izany fa tsy maintsy honerana avokoa ny fananan'ireo voankasika ity tetikasa ity na trano, na tambary, na tompon-trondro izany. Isy ihany koa ny fanomezana tanimbary izay mila izany. Tsy maintsy rosoana amin'ny fampandrosoana sy ny fanitarana ny tanàna Antananarivo eo amin'ny toerana akaiky azy fa tsy ho sanatria any Antapiketsa no anitarana ny tanàna Antananarivo. Tsy ny eto Antananarivo ireny akory no anatanterahana ny vina sy ny velirano nataon'ny filoham-pirenena fa efa nisantatra izany sahady vao omaly ny tamin'ny Mahajanga amin'ny fametrahan'ireo foto-drafitrasa marobe raha tsy tanisa afa-tsy ny building, ny tramora, ny EPP manara-penitra, ny gymnase goavana indrindra ty Afrika. Mirosina sa fampandrosoana. Namoaka fanambarana ny Amnesty International fa dingana goavana amin'ny fampanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry tamin'ny Faniaratsoa tamin'ny 17 septambra lasa teo ny amin'ny hanomezany fanalefahan-tsazy fahobe ho an'ireo voafonja noho ny fantikadalana madinika sy ireo ny tanàna Vonjimaiky an-taona maro nefa mbola tsy voatsara hatramin'izao. Entitra ny fitondram-panjakana amin'ny fanaraha-mason'ny fandoroana ny valan-javaboary eto Madagasikara indrindra ny tranga matetika any Ankarafantsika tsy maintsy fezina ny hafa ary ampiarana sazy enjana no minimandoro. Averina indray ary atao mahery vaika amin'ny fanentanana eny fotony amin'ny tsy tokony andoroana tanety sy ny valan-javaboary. Santonany amin'ny asa fampandrosoana ity firenena izay efa taraka amin'ny taona maro amin'ny fampandrosoana ity raha amin'ny tamin'ireo firenena niaraka anazy amin'ny fiverenan'ny fahaleovantena taminy izao ilofosany mpitondra izao ka iza no asakana izany. Rosony dio amin'ny fampandrosoana ka tsy mipody tsony ho ny fitenenana izay ary isika tsy ho naman'izay mihemitra amin'ny asa fampandrosoana ity firenena iombonana ity. Fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny Fokotany Tongarivo commune Tanjombaty androany ny fiverenany tsena mora ho an'ny distrikany Atsimondrano. Ezana indroa isan-kerinandro no hanaovana azy ka azo jifaina amin'ny sarany mirary eny an-toerana ireo entana fampiasa amin'ny fiainana araka ny nambarany filohan'ny Repoblika nandritra ny filakevitry ny minisitra farany Yves Richard. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny Fokotany Tongarivo commune Tanjombaty androany ny fiverenany tsena mora ho an'ny distrikany Atsimondrano.
fepetra vonjomaika noraisina tao aorian'ny filan-kevitry minisitra ny 5 ny volana septambra 2022 manoloana ny fampiakarana vidin'entana tsy ara-drariny eto Madagasikara. Ny fitondram-panjakana ny fikaikaikan'ny vahoaka malagasy amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana izay tsy mahamenatra satria ny antony dia zao fikirin'ireo olona izay mpanafatretana dia miakatra amin'ny vidin'ny vary, miakatra amin'ny vidin'ny siramamy, miakatra amin'ny vidin'ny menaka. Tsy nanaiky an'izany tompoky lazy tompoky vavy ny filoham-pirenena fa nijery antsika dia napiditra an'izao tsenam-bola izao. Ito foana izy ity fa tsy hoe andalo fotsiny akory. Izany indroa isan-kerinandro no anaovana ny tsenam-mora ka azo jifaina misara mirary eny an-toerany ireo entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro. Ho fitsonjovana ny fianakaviana tena marefo no antony namerenana ny tsenam-mora araka ny nambaran'ny filohan'ny Repoblika hatrany. Amin'ny sara mirary araka izany no hamarotana ny entana hita eny an-toerana. Entana telo zany no zaraina, misy menaka izay amin'ny tavoahangy 2 litatra. Ka raha ohatra le olona afaka mividy amin'ny 2 litatra dia tonga dia menaza ny tavoahangy. Raha ohatra izy tsy afaka mividy, afaka mifampizara ohatra ny olona anankiroa atao atsasany. Vidiny dia 3,000 ariary monja. Dia manaraka izany misy ny foto-tsakafontsika mihitsy mitohy foana ny vary. Eraky ty zingy ty 2 kilao. Izy ty dia 1000 ariary. Afaka maka hatramin'ny 3 kilao ny tokantrano anankiray. Ary farany dia misy ny siramamy izay atsasa-kilao amin'ity fatrany ity ary afaka maka hatramin'ny 2 kilao ny olona isa-tokantrano. Vary 1000 ariary ny 2 kilao, ny siramamy 2000 ariary ny 2 kilao. Miroso hatrany araka izany ny fanatanterahany filohan'ny Repoblika ny Velarano nataony tamin'ny vahoaka malagasy. Santionany ihany ny famerenana ny tsenam-mora fa mbola maro no atao ary tsy andrasany elintsony hoy ny governorana Nalamanga. Ny ao any teniko amintsika vahoaka malagasy dia izao aza mety rebireben'ny olona zany. Filohan'ny Rajoelina dia olona mitana ny teny nomena. Rehefa hitanareo fa tena tsy mahomby ilay zarateny fa aza rebireben'ny olona amin'izany. Tena izy varomora dia ataony foana io ny tsenam-mora. Tena izy anao ny building efa ataony dina indray ny tadavitsika. Fa tsy ferina aloha ny olona vitsivitsy izay manao ataoko hoe manao kasiparana ny fiainan'ny firenena. Nambaran'ny mpandrindra ny tsenam-mora eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika fa ho tohizana hatrany ny tsenam-mora manomboka izao. Arisy ny fandaminana apetraka isitrahany fokotany rehetra ny vary, ny menaka sy ny siramamy amin'ny sara mirary. Namafisina ankilany fa tsy azo ekena ary tsy andeferina ny fanodidinana ny entana varotana anivon'ny tsenam-mora ho fitsinjovana ny vahoaka malagasy tsy mandady arony. Ho tohizana amin'ny lafim-baovao politika hatrany nampahafantarina tamin'ny vahoaka ny kandida ho ben'ny tanàna sy mpanolo-tsain'ny tanàna avy amin'ny IRK tao amin'ny komina Mahitsy. Lara-pamena ho azy ireo ny fanavaozana ny tsena raha ny fanazavana. Onona saina. Atody, akofakananofo, legioma. Isan'ireo afantarana ny komina Mahitsy. Ampiroboroboana hatrany ireo sehatra ireo ary hoentitra amin'ny fitantanam-bola ny kandida ho ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina ny tanàna avy amin'ny IRK ao amin'ny komina Mahitsy. Raha izy ireo ihany koa no finidin'ny vahoaka ho hiatrany ireo kandida. Ankoatra izay, maro lafo ihany koa ireo lara-pamena tsy maintsy atao. Ny lara-pamenay dia ny ampandroso. Bebe kokoa amin'ity Mahitsy ity. Betsaka ny zavatra kasaina ary efa programa nasanay ny ampandroso azy efa tamin'ny janvier zay dia efa nanomanomana izany fampandrosona azy zany dia eo amin'ny tsena izay tena maharary ny olona ny tsena io zany tena maharary ny olona ety dia io tsy maintsy ataonay voalohany indrindra. Ny faharoa ny fialam-boly tsy mana fialam-boly mihitsy ny tia Mahitsy afa tsy terrain baolina. Idina ifotony amelabelatra amin'ny vahoaka ny pikady entina ampandrosoana ny komina Mahitsy ireo kandida miaraka amin'ireo mpiarady aminy raha ny fanazavana hatrany. Tanjona amin'izany ny anovana ny fomba fijerin'ny olona, ny tsy hifidianana ny olona amin'ny endrika ivelany fa amin'ny vinam-piarahamonina sy ny politika ampapandrosoany.
Fa nisitraka ny tsena VMMM ny teny amin'ny commune Alasora Androany hetsika izay fanao ny vehivavy malagasy miara-miainga efa antaonany maro rehefa katoko ny fidiran'ny mpianatra toy izao ho fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fampitaovana ny zanany fanampanazavana. Isany ezaka lehibe mahasoa ny vehivavy malagasy miara-miainga ny fanampiana ny mpiarabelona indrindra fa ireo ray aman-dreny ny mpianatra amin'izao ankatoko ny fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra izao. Ny fanaovana ny tsena VMMM izay etsika entina namevana ny fahisarana ny ray aman-dreny ny mpianatra. Nisitraka izany tsena VMMM izany androany ny tena amin'ny commune Alasora. Zava-dehibe ho an'ireo ray aman-dreny ny mpianatra ny fitsinjovana azy ireo manokana natao ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga amin'izao etsika izao. Tsindro amle fasairana ny olona zareo de hita hoe mirary le vidin'le zavatra midiny zareo. Raha ohatranay zao tena sahirana aloha de hita hoe mameno an'le fasahiranana mihitsy le zavatra ataony zareo. Mahafinaritra be le izy satria ao anatin'ny fidiran'ny mpianatra mihitsy de tena mavonjy tanteraka malagasy ny ataony zareo. Le izy aloha tena manamaivana satria raha malala ny vidim-piainana fa tena sarotra moa le tom-pianarana koa zany tena fota amin'ity zany nanomana andray aman-dreny le fidiran'ny mpianatra hita hoe manamaivana mihitsy le izy satria misy zany elanelana be eo amin'ny prix zany raha mihoatra le makatombo ny tsena. Sotra ny vehivavy malagasy miara-miainga moa izany nanao izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra zao fahitanay fa mety le nataony ho anay ray aman-dreny mpianatra. Ho fanamaivana ny fahasairan'ireo mpiarabelona indrindra fa ireo ray aman-dreny mpianatra amin'izao ankatoko ny fampidirany mpianatra izao no antony anaovan'ny vehivavy malagasy miara-miainga ny etsika tsena amin'ny fivarotana ny fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mora satria tsy angalana tombony na ariary aza izany. Tsy ho sakana amin'ny fampidirany ray aman-dreny ny zanany hianatra amin'izay ny fahalafosan'ny vidin'ny fitaovam-pianarana. Atao manatona ireo ray aman-dreny amin'ny toerana misy azy ihany koa ity etsika ity fa tsy voatery hiakatra ty andrenivohitra izy ireo. Fanoana isa-taona zany isan-taona de mivarotra kahembola ho an'ny zanaka malagasy aty Alasora isaky ny 5 taona efa 5 taona zany zay nanaovanay an'izao varotra kahe zao fa de famarotana an'le kahembola de fanampiana ny ray aman-dreny amin'izao fidiran'ny mpianatra zao atombotra de atombotra nefa ny vakansa vao vetivety de mba hitsinjovanay an'izay zavatra izay nanaovanay an'izao famarotana kahembola zao izay nisy fanampiana avy amin'ny président anay amin'ny MMM Ankilany, naneo ny favonoa ny tondra ny fampandrosoana ao amin'ny commune Alasora ihany koa ny candidat ben'ny tanàna malagasy miara-miainga amin'ity commune ity. Tsika eto Alasora dia manana candidat ho ben'ny tanàna izay ny tenako izany irotsaka ho ben'ny tanàna. Tsika tsy hoe candidat tampotampoka na hoe candidat nitolotolona tolotolotra fotsiny efa nisy fiomanana lavabe nataontsika ao amin'izany fandraisana ny raharaha eto amin'ny commune Alasora izany. Ny malagasy miara-miainga dia manana ekipa efa vonona ary niomana ao amin'izany fandraisana ny fitantanana ny tanàna Alasora izany izay eto an-toerana. Tsy hijana amin'izao ihany ny sehatra iasanay fa mbola maro samihafa satria raha tsy tena aminareo fa tsy ny hoe izao asa eto amin'ny centre izao dia efa entinay mitety fokotany ao anatin'ny fokotany 20 isany fanateterahana tevika sofina ho an'ny tovovavy sy ny vehivavy faobe ary isy koa ny fanalana ny faobe maimaim-poana eto amin'ity toerana ity izay fampitetezanay amin'ireo baron fokotany rehetrarehetra iarana miasa amin'ny fokotany zany le izy. Fiahina ara-tsosialy sy fanampiana ny mpiarabelona miara-miainga ho amin'ny fampandrosoana manampy ireo izay te hivoatra eo amin'ny fiarahamonina isan'ny vinona napetraka ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga ireo. Araka izany mbola itoy ity etsika ity ary iseho amin'ny endrika maro samihafa. Ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga izay tsy mitsahatra manampy ny mpiarabelona ary tazo napetraka amin'izany ny fiahina ara-tsosialy ao ihany koa ireo fanampiana maro samihafa. Ireto manaraka ireto indray kosa ny commune sitrika ny tsena VMMM amin'ny herinandro ambony izao. Alatsinainy fafito ny volana Oktobra, alatsinainy ny Ambazaha, talata fahavalo ny volana Oktobra, talata ny volonondry, alarobia fahasivy ny volana Oktobra Ambohimanambola, alakamisy fahafolo ny volana Oktobra Tanjombato, zoma faraika ambin'ny folo ny volana Oktobra Kadinandrina, ary ny asabotsy faharoa ambin'ny folo ny volana Oktobra Bemasoandro Itosy.
Fa manoloana ny vaovao nivoaka an-gazety mpiseho isan'andro iray sy ny vaovao miely amin'ny tambazotra-tserasera momba ny fanakanana vehivavy malagasy mivoaka ny ivelany dia namoaka fanambarana androany ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Voalaza anatin'izay fanambarana izay fa tsy mandrara ny vehivavy hivoaka ny ivelany fitondram-panjakana fa manamafy ny fepetra isoroana ny fiverenan'ny trangana herisetra toy ny nahazo ireo ny asa tany amin'ny firenena vahiny sasany farany teo no natao fanampanazavana. Nodisony ministeran'ny filaminam-bahoaka nandritra ny fanambarana navoaka ny androany. Ny vaovao nivoaka an-gazety mpiseho isan'andro iray sy ny vaovao miely any amin'ny tambazotra-tserasera momba ny fanakanana vehivavy malagasy mivoaka ny velany. Ho toy ny fepetra niraisy ny filohan'ny repoblika taorian'ny fahatsapana, ny tsirariny sy ny fanandevozana nahazo ireo vehivavy malagasy, ny asa tany amin'ny firenena sasany farany teo nandraisana ny fepetra. Io no antony nandraisana fanapa-kevitra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ho fanamafisana ny fanaramaso manomboka any amin'ny fikarakarana taratasy hatramin'ny fivoahana ny serana ny mpiara-manidina. Notapahana tamin'izany fa misy ny fepetra takina amin'ireo vehivavy tsy afaka ny manamarina mazava ny antondiany any velany ary tsy afaka manamarina ny enti-manany hafahany manao ndiany any velany na ny moyen de subsistance, indrindra ireo mandehany amin'ireo firenena efa hitana endrika fanandevozana moderna. Isan'ny takina ihany koa mialohany anekena ny fandehanany any velany, ny fanamariam-pandehanana na ny justificatif de voyage, certificat d'hébergement na réservation d'hôtel, attestation d'inscription ou bourse d'étudiant ou professionnel. Tsy mandrara ny vehivavy hivoaka ny velany fitondram-panjakana fa manamafy ny fepetra isoroana ny tranga toy nahazo ireo vehivavy ny asa tany amin'ireo firenena vahiny sasany farany teo. Fepetra tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny tsy fanajana ny zon'olombelona, indrindra ny famarinan'olona na ny traite de personne araka ny lalàna laharana 7 tsipika ohatra 7 janoary 2024 hoy hatrany ity fanambarana avy amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ity. Lafim-baovao hafa tanteraka indray kosa androany fa 5 ny volana oktobra no andro iraisam-pirenena ho an'ny mpampianatra sy mpanabe. Mpampianatra tanora no antoko ny fanabeazana io no lohahevitry ny fankalazana ho antsika eto Madagasikara tamin'ity taona ity. Ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana trano no hafatra natsipy ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampiofanana teknika ary ny fanofanana arakasa. Fanampanazavana. Ny daty ny 5 ny volana oktobra no ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny mpampianatra sy mpanabe. Tsy diso anjara amin'izany Madagasikara ka ny fametrahana olaram-pamena ny kalitaon'ny fampianarana. Io no hafatra nataon'ny ministra ny fanabeazam-pirenena sy ny fampiofanana teknika ary ny fanofanana arakasa ho an'ny mpampianatra sy mpanabe manerana ny Madagasikara. Merina ny fanentanana ho amintsika mpampianatra sy mpanabe rehetra manerana ny nosy amin'ny ametrahantsika aloha laharana ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana sy ny fanentanantsika ny zaza malagasy rehetra hiditra an-tsekoly. Naverin'ny ministra ny fanabeazam-pirenena sy ny fampiofanana ara-teknika nampatsiahivana tamin'izany ihany koa ny asa mpampianatra sy mpanabe ankoatra ny fampitana fahalalana, asa masina miantoka ny hoavin'ny tanora malagasy sy ny famolavolana olombanina ny fanabeazana sy ny fampianarana hoy ny fanazavana trany. Raha atao bankitokana ny asan'ny mpampianatra sy mpanabe dia asa masina, asa tsy kisendrasendra fa tena safidy na ilay lazaina hoe antso na vocation amin'ny teny vahiny. Tsy mijanona amin'ny fampitana fahalalana fotsiny ihany ny asa fampianarana fa miantoka ny fanabeazana ny zaza sy ny tanora. Izay tanora beazina, olombanina, olomendrika, volavolaina, olona hanana ny hoavy mamiratra, olona afaka andray andraikitra amin'ny firenena rahatr'izay. Mpampianatra tanora no antoko ny fanabeazana. Io ny lohahevitry ny fankalazana ho antsika eto Madagasikara tamin'ity taona 2022 ity. Ankoatra ny fahavonona ny fanjakana foibe, namafisy ny ministra ny fanabeazam-pirenena sy ny fampiofanana ara-teknika ary ny fanofanana arakasa fa ilaina fiarahamientany mpisehatra tsy ankanavaka, ny famerenan-kasina ny tontolo ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara. Hisento anaraka dokam-barotra vetivety isika fa reveo azadiny dia mbola heverina eto ihany ao anatin'ny tapany faharoa. Reveo ary. Les étudiants, rehefa mianatra.
L'étudiant za rehefa mamory l'étudiant za rehefa manao sary l'étudiant za rehefa miantsena L'étudiant za rehefa mamorona. L'étudiant za rehefa milalao l'étudiant za rehefa milalao. Stylo l'étudiant tsara vika maharitra matsara soratra sady tsy mitakosina ny soratra sady tsy mandoto tanana. Ny l'étudiant dia manana fitaovana maro samihafa ankoatra ny stylo, fitaovana fampiasana ampianarana, ny fitaovana fampiasana birao maro azo safidianana. L'étudiant satry foana noratra. Mbola mbola mitohatra ny fisarihana mahazo 100,000 ariary be zao miaraka amin'ny M-vola olona 10 no sarihana amin'ny tiranandro ity indray aloha amin'ny M-vola ny faktura jiramanao dia mandray anjara vetrany amin'ny fisarihana ianao tsindrio fotsiny dia 111 étoiles 1 dièse. M-vola tsotra aingana azo antoka. Nouvel arrivage chez Géant du Meuble. Innovez votre intérieur avec nos chambres à coucher, design et tendance. Chez Géant du Meuble, un large choix de salons vous attend. Trouvez des meubles et des articles de déco avec une multitude de couleurs adaptées à vos goûts. Venez visiter notre showroom à Tanzbat et Beorirk. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Je sais pas, c'est un peu bizarre tout ça. Je crois qu'on devrait revenir sur la route. Mais qui? Travis? Qui êtes-vous? Qu'est-ce qui se passe? Je voulais simplement vous retrouver. Quoi? Comment t'as pu arriver ici avant nous? C'est rien. Je cherche mon fils et ma femme. Ils sont perdus aussi. C'est dingue ça. Il est juste dans un champ. Il est parti de l'autre côté. Je vais jamais la retrouver. On peut retrouver des choses. Mais c'est plus facile quand elles sont mortes. T'es dans ce champ depuis combien de temps? Je sais plus trop. On aurait dit ma voix. C'est quoi encore ce délire? Ouais, tout est délirant, quoi. Tafaverina soma tsara tao anatin'ny vaovaon'ny Cool TV tapany faharoa indray isika no izantsika izany nahitana karazam-batrika na gidro hafa indray tany amin'ny faritry Mananara any avaratra atsinanan'i Madagasikara. Tafiditra anatin'ireo karazam-batrika kely indrindra sy mpandeha amin'ny alina izany. Naritra 10 taona no nanaovany Gerpa sy ny mpiara-mombon'antoka ny fikarohana hoy ny fanazavana. Nahita mboka ny fikarohana nandritra ny 10 taona mahery ny arahan'ny Gerpa na ny groupe d'études et de recherche sur les primates de Madagascar sy ny mpiara-mombon'antoka avy any Allemagne momba ny fandinihana ny karazam-barika eto Madagasikara. Raha tany amin'ny faritra andrefana no nahitana ny tsidy isan'ny varika kely indrindra izay milanja 7 hatramin'ny 7 grama. Anampy izany indray amin'izao fotoana ny karazam-barika hita tany amin'ny faritra Mananara any avaratra atsinanan'i Madagasikara izay tafiditra anatin'ireo karazam-barika kely indrindra sy mpandeha amin'ny alina. Izy io zany raha marina efa tany amin'ny andeha toko any amin'ny 10 taona latsaka tany efa fatapatatra ny fisian'izy io. Saingy ny andro mihitsy mba ho feno le fikarohana. Mba ho feno le fikarohana mba tsy edikevitra satria tena vaovao marina io any avaratra atsinanana nahitana azy. Anisan'le lemuriankely izy zany, le lemuriankely dia izay raha jerevana any mitovitovy dolodolo ny karazana varika fa inona moa tsy mahasamihafa azy ao anatin'ny genetika ao anatin'le sely. Ao zany étude natao niaraka tamin-drareo allemand le antsoina hoe Kerogalidé. Ao moa scientifique mampiasa an'izany ao anatin'le Kerogalidé mantsy misy le microcèbe de misy le miza misy ao anatin'izay zany misy karazana espèce vitsivitsy ao anatin'ny fianakaviana io. Izy zany le mandeha amin'ny alina anisan'ny kely indrindra ao anatin'le kely indrindra izy. 12 hatreto ny karazam-barika hita eto Madagasikara. Itombo 13 zany ao arian'ny fampafantarana amin'ny fomba ofisialy ity karazam-barika hafa ity. Isa mampanay ankilany fampitehan'ny ala fitoerany ka andrasana fiarahamientana avy amin'ny fanjakana Foibe, ny mpisehatra isan'ny tokony sy ny mponina any an-toerany. Eo amin'ny tontolon'ny serasera kosa indray mpanao gazety misy 50 avy eto andrenivohitra no voafantana miatrika ny fiofanana mon passeport vers le journalisme miaraka amin'ny AGPIM. Fiofanana tao fampiakarana ny lenta ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Fanampanazavana.
Sehatra iray manomboka ironan'ny tanora ankehitriny ny sehatry ny asa fanaovan-gazety. Sehatra izay mbola vitsy ny sekoly mampanaraka io lalam-piofanana io raha oharina amin'ny lalam-piofanana hafa. Betsaka araka izany ireo misafidy fianarana mifanakaiky amin'ny serasera fotsiny ihany, avy eo dia miditra amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety avy hatrany. Antom-pisian'ny fampiofanana mpanao gazety ho fampitoviana ny fahaiza-manao sy fampiakarana ny lenta hifanaraka amin'ny toetry ny andro amin'ny alalan'ny Mon Passeport vers le journalisme. Ho an'ireo efa matianina indray kosa dia karazana ohatran'ny hoe mamerina, miverina indray ny jery satria rehefa tafiditra ao anatin'ilay asa andavanandro sy ny rotina ihany koa ny mpanao gazety dia indraindray manadino ny fitsipika fototra sy ny fenitra fototra mife ny asa fanaovan-gazety dia izay no ampatsiahivina matetika an'ireo mpanao gazety tanora misehatra miofana ao anatin'ity passeport vers le journalisme ity. Fifampiresahana mandinina ny tontolo iainan'ny mpanao gazety eto amin'ny Océan Indien. Mpanao gazety am-perinasa miisa 5 avy eto an-drenivohitra no voafantana manokana hisitraka ny fampiofanana makany amin'ny mahamatianina kokoa eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety. Mieritreritra tokoa azy dia tsy maintsy fahalalana en plus n'ilay zavatra efa nianarana zavatra satria ny formation tsy na misy foana fa ny formation tsirairay samy manana ny approche zany mba ahafahan'le participant hoe mahazo connaissance de plus dia hitako hoe zava-dehibe foana manatrika zavatra ohatran'izao. Satria moa za zany vao hanomboka amin'ity asa fanaovan-gazety ity dia hitako fa mety be aminahy le formation satria manamafy an'izay efa nianarako tany am-pianarana dia ahafako mahita zavatra hafa koa mba hiatrehako le asa ho ataoko. Taranja 9 samihafa no ampiofanana ny ireo mpanao gazety ao anatin'ny 2 volana. Lafim-baovao sosialy indray kosa miditra tsikelikely ao anatin'ny vanim-potoan'ny fahavaratra amin'izao fotoana izao. Raha ny eny an-tsena tsy mbola nahitana fiovana ny vidin'ireo kojakoja arorana raha oharina tamin'ny taon-dasa. Fanadihadiana. Efa miditra anatin'ny fotoam-pahavaratra isika amin'izao fotoana izao. Efa maro ireo mpivarotra no mivarotra ireo fitaovana ilaina hiatrehana ny fahavaratra toy ny elo, kiraro, satroka ary akanjo arorana. Miamitombo tsikelikely ihany koa ireo olona tonga manjifa izany. Na izany aza nijanona tamin'ny vidiny teo aloha ihany tsy ahitana fiakaran'ny firy ny vidin'ireo fitaovana arorana ireo. Zao izy mbola vao manomboka dia mbola tsy tena mandeha fa mbola mandefa moa zany tena marina. Ny elo zao 75, 70 ty 75 000. Draglana aky zao 75 000. Ensemble misy hatramin'ny 225 dia mandefa koa tsika 175, 150 000 francs. Sao zany amin'ny voanomboka zany orana dia mbola manontany prix olo zany lavinay zao eo amin'ny zay ihany. Reo 15 octobre jusqu'à ny mois de février mars agny zany mampandeha anazy daholo. Raha tsy ahivana ny volana novambra ka hatramin'ny volana martsa no ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra isika eto Madagasikara. Hijanona amin'izay vaovao sosialy izay hatrany ny fanamboarana kapa pneu no nameloma ny vololona Evelina ny ankohonany nandritra ny 20 taona raha mbola voasokajy ho asa madinika izany hatreto mahery ny 20 amin'izao fotoana izao ny ankohonana miara mifaroimbona aminy amin'ity asa ity eny Nosbe. Fanamboarana kapa pneu asa noforoan'ny vololona Evelina sy ny ankohonany 20 taona lasa zay. Nihitatra miandalany ny asany teto Nosbe ka manodidina ny 20 amin'izao fotoana ny ankohonana miara mifarimbona aminy amin'ny fanaovana izany. Dingana maro no arahana amin'ny fanamboarana ny kapa pneu hoy ny fanazavany. Tsy maintsy mifaladiany aloha ny atao voaloha. Ity zao efa vita ity faladiany ity dia efa manao montage teo dia efa hitanao. Vita izy zao fa tsy hena fotsiny dia efa vita. Fa ity zao mbola asianan'le misy ny olona tian'izao fotsiny Ity zao kapam-behivavy ity. Kapam-behivavy ity dia misy izy tian'izao fotsiny moa misy ohatran'ny vahiny zao tsy dia tian'le misy décoration. Fa le olona le ity zao mbola ampiana voninkazo dia kapa 530 no vita anisan'ny tokantrano eto Nosbe isan'andro. Manomboka amin'ny 3,000 ariary hatramin'ny 5,100 ariary ny amarotana ny kapa eto.
Arakaraka ny fahasarotany didiny sy ny kojakoja ampiarahana aminy, indrindra ho an'ireo manao komandy manokana. Zao vao malo mihitsy zao nandiva kapa stadiny lava be hatraty amin'ny ranjo, teo amin'ny lohalika midina zany lava be. Fa izy zao ny anaovanay anazy raha hoe tsirairay izy zao dia eo amin'ny 60 eo raha amin'ny prix de gros zany mitovy amin'ny 35 tony ihany. Kodiarana fiara vaventy manomboka amin'ny fiara tsy mataho-dalana. Ny camion sy ny tracteur ny tena ampiasaina amin'ny fanamboarana ny kapa pneu eto. Maimaimpona hatramin'ny 10,000 no anjifain'izany, arakaraka ny fahatsorapony ireo mpanome entana. Ena 4x4 reny zao misy ara 500, misy 5,000 araka. Le izy koa arakaraka le olona mivarotra azy. Misy ara tena amen'ny olona fotsiny hoe misy le olona manana garage be reny dia tsy manadio garage dia tsy mamay an'izay mena izay fohy fotsiny. Sakamo misy ny ara ny olona miteny hoe pneu vidinay amina million ve dia amidinay ohatry zao. Zay. Sana anaovako an'ilay arakaraka le olona zany, arakaraka le olona vidiana azy. Mbola ny mpaka maro avy any amin'ny faritra ny tena manjifa ny kapa pneu vita eto an-toerana. Raha mbola ny mponina eny Anosy sy ny manodidina ny tena manjifa ny kapa. Manomboka morona amin'izany ihany koa ireo teratany vahiny monina eto amintsika noho ny fahafahana mamorona didiny maro samihafa. Ny kolontsaina sakalava Maroambitsy sy ny fomba mampiavaka azy ireo amin'ny fiainana andavanandro izay indray no entina aminao ao anatin'ny fandaharana alalina eto amin'ny fahitalavitra Kolo Rapitso amin'ny 7:00 arahantsika avy hatrany ny ampahany amin'izany. Varavarana idirana makany Maroambitsy ny renivohitry ny komina Katsepy. Manomboka eo no ahitana ny foko sakalava Maroambitsy na ny sakalava Antalaotsy izay foko iray manana maizy azy eto Madagasikara. Foko iray mbola mitazona sy mandala fatratra ny kolontsainy dia ny fomban-drazana izany. Manana ny tantarany manokana izy ireo. Ny razambeny raha ny marimarina kokoa. Ny sakalava Maroambitsy dia araka mivoalazantsika zay sakalava zany dia mizarazara maro be araka ny faritra. Sakalava ray ihany fa le toerana mitondra ny anarany. Menabe sy faritra misy andreo. Boiny faritra misy aty. Maroambitsy ty faritra ty natao Maroambitsy. Dia takan'izany koa misy ny sakalavany Ambongo, Soalala sy reto be Salampy reto. Le Antalaotra mako reto le vaga tonga. Ka ry zareo zany paritaka fa manaraka amoron-dranomasina. Satria ny Antalaotra tsy velo talety. Ohatra ny vezo masikoro mbola izy ihany. Cousin Saint-Germain reo. Fa sainga vezo amorontsiraka. Masikoro aty tanety. Zay zany ny fandehany. Ka ny Antalaotra zany ahitana raza manaraka ny hatrany Nosy be midina ka hatraty mainty rano aty amin'ny sisin-drano iny misy azy amin'izay fotoana zay. Reo zany atao sakalava Antalaotra zay. Foko mandala ny fitondrana mpanjaka ihany koa ny sakalava Maroambitsy. Ahitana fanjakana mijoro sy manana ny hasiny ary tanjany amin'izao fotoana izao. Manana ireny karazana doany ireny ihany koa izay samy manana ny tantarany sy ny mampiavaka azy avy raha ny fanazavana trany. Vaovao ara-panatanjahantena indray kosa nanomboka ny fiandohan'ny herinandro izao any Mahajanga ny fiadiana ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja volleyball ekipa 10 no andray anjara amin'izany. Henri Florian. Ho tanterana ny valo hatramin'ny 20 oktobra izao any Mahajanga ny fiadiana ny tompon-daka ny Madagasikara 7 Sorarivo eo amin'ny taranja volleyball ho an'ny sokady jeune sy senior. Ekipa 10 manerina ireo ligiparitra 5 Analamanga, Aloatramangoro, Atsinanana, Atsimo Atsinanana ny Orombe, Boeny, Vakanakaratra, Itasy ary Atsimo Andrefana no andrasana andray anjara amin'ity fifananam-pirenena ity. Fankoatra ireo, mbola i Madagasikara ihany koa no andray ny andian'ny fahaenina amby 20 ny fadiana ny tompon-daka ny faritra fahafito taranja volleyball izay ho tanterana ny 10 hatramin'ny 12 febroary 20 ho avy izao. Ankoatra ny Maurice sy Seychelles ary Comore, iverina andray anjara amin'ity andian'ny fahaenina amby 20 ity ihany koa i Mayotte, La Réunion, eo amin'izay fiadiana ny tompon-daka ny faritra fahafito taranja volleyball totosaina eto Madagasikara izay. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany indray kosa tapaka avokoa ny lalana rehetra tany Hong Kong androany sabotsy foana ihany koa ny sidina fiaramanidina rehetra na anatiny na iraisam-pirenena anton'izany ny fifandonana nisy teo amin'ireo mpanao fihetsiketsena sy ny manam-pahefana manohitra ny fandrarana ny fitondrana sarotava mandritra ny hetsika fanoherana ataon'ireo vahoaka any Hong Kong. France 24.
Ny maraina teo tany Hong Kong mbola tsy nanaiky nanala ny saritavana ireo mpanao fihetsiketsehana na teo aza ny fandrarana ny fitondrana izany nanomboka ho maly tamin'ny 12 alina. Ora vitsy taoriana izay namaly tamin'ny fomba feno herisetra sy atezerana ny amin'ny didina avoaky ny gouvernement ireo mpanao fihetsiketsehana. Potika tanteraka indray ny centre de métro. Nisy ihany anefa ireo nandray fepetrany aloha ny amin'ny mety ho fandorana izany indray. Notapahany manam-pahefana avokoa avy teo ny lalam-bahoaka teny Andrenivohitra. Araiky ny aseho amin'ny sary hatrany, nandroba ireo tranombarotra fantatra ho pomba ny Pekin rehetra ihany koa ireo mpitolona. Manao azafady aminareo, mivoa moramora, raha mbola manohy ny manakorontana anareo dia hitifitra amin'ny alalan'ny baly kaoutchouc izahay, hoy ny mpitandro ny filaminana. Izao etsika izao izay toy ny fanambarana izay navoaky ny Cariel Am ny amin'ny tsy fahazahoana misaritava rehefa mitolona. Tsy karitra fa saika ireo mpanao fihetsiketsehana maherisetra no misaritava ho fanafenina tarehy sy fandosirana ny lalàna. Tsy maneritreritry ny lefitra manoloana izany anefa ireo voakasika. Ireo polisy ny Hong Kong ihany koa dia manao saritava eo am-panatanterahana ny asany. Tsy mampiseho akory ny momba azy ireo, izay anefa tsy afaky ny hitory azy intsony. Noho izany, tsy esoriko ihany koa ny saritavako ary hoentiko n'aiza n'aiza izany. Hitoy mandritry ny farany herinandro ny fihetsiketsehana. Andro tsy fiasana ho an'ny Hong Kong ny alatsinainy ho avy izao, ahina ny mety akarany mari-panadrany amin'ity raharaha ity. Dia izay koa no mamarina ny vaovaon'ny Cool TV tamin'ity alina ity sorona sakasitrahana nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoanao amin'ny manaraka indray. Mirary alina mahafinaritra veloma tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo.